Tsy afaka namoaka ny vokatra letsia ireo mpamokatra ao amin'ny faritra vato fahafito vonany sy atsimo atsinanana. Olana iraisan'ireo faritra ireo ny tsy fisian'ny mpanangom-bokatra tonga eny antoerana hany ka atao varoboba ny vokatra letsia. Fanetetina ary. Atao varoboba arivo ariary ka hatramin'ny 500 ariary ny iray garaba amin'ny letsia atao anatin'ny faritra vatovavy fito finany sy atsimo atsinanana. Noho ny tsy fisian'ny mpanangom-bokatra dia voatera mivarotra ny vokatra eto amin'ny tsena anatiny ireo mpamokatra. Ny letsia ity izany efa misy mila avao fa tsy dia misy kolektera ny vidy izany tamin'ity fa marika lokaly aby izany tena maro. Nefa letsia maventy. Manetseka morona arabe izany dia efa taxi brousse izany ny hitavandraina izany dia olo mitondratondra voandalana fa la ny mpividy ohatra ny taloha amporo ohatra ny tamanakarama dia nisy taloha. Izao izany sisy nangala misy tamin'ity dia izay ilay problema izany. Ho an'ny faritra atsimo atsinanana manokana dia fantatra fa manodidina ny iray alina taona isan-taona ny vokatra letsia miakatra eto. Olana nefa ny faratsian'ny lalana mare 40 kilometatra miditra ny varavangana ka tsy mamparisika firy ny mpanangom-bokatra hoy ny lehiben'ny faritra ao an-toerany. Hitsy faran'izay nanambara fa manao ezaka mba hisiany ny fanamboarana ny lalana ny tenany. Izao ny letsia moa tena fotoanany izao tena vokatra be izao atỳ amin'ny faritra atsimo atsinanana rehetrarehetra. Nefa ny problema izany dia olana izany dia ny fivoahan'ny letsia. Voalohana aloha dia resaka lalana izay ny tena problema izany sady avan'le akaty misy ny lalana aminay io le 20 km miditra ny farafangana io izany tena rasy be izany dia tsy marisika an'le olona akaty le camion satria lasa simba tomobila ny zekoma dia moramora io izany voalohany tena sakana amin'le tonga aty amin'le famanan'le vokatra le tety aminay aty. Dia faraozany koa moa izany dia koa izany le olona koa izany tsy ampyra koa le olona izay itsany mitady le lalam-baritra ny Antananarivo any izany le opérateur visy zany manao an'izay zavatra izay nefa io raha sisy anao miezaka tady lalam-baritra na ny Antananarivo izany na ny Tamatavy mitady olam-paka dia tsy azo zany zavatra misy anao. Io izany mba sampy aminay aty izany le fitadiavana an'izay izay olo izay amin'le angalana ilay letsia io. Ankoatra ny faratsian'ny lalana, anton'izao olana amin'ny famoam-bokatra izay ihany koa ny fahasimbany sy herina sambo no manakara ao amin'ny faritra vatovavy fito finany izay efa tsy miasa hatramin'ny taona 5 sy 8 arivo. Ny olana voalohany izany dia ny tsy fisian'ny herina sambo ny poro. Tany amin'ny 2006 no nikatona ny poro ny manakara dia raha misy izany ny fanondrana letsia dia hoentin'ny camion frigorifique mankany Toamasina. Eo izany ny olana lehibe satria aleo ny mpanondrana ny vidany tonga dia maka ny letsia any Tamatavy sy Fenderivesta toy izay mbola hoe akatia Toamasina hoentin'ny camion lany fotoana ary mety misy risika be izany ny mampotika ny letsia. Mampalahelo satria ny tasatia dia mijaly mamboly a nefa hatra amin'ny 2006 dia tsisy ny fanondrana letsia teto amin'ny porony manakara. Nampatsiahy ny efa-patokisana nataon'ny filoha Rajaonarimampianina mampianina amin'ny anokafana indray io seranatsambo io ity sombamboky ity. Namafisiny fa miankina amin'ity seranatsambo ity ny faritra roa dia ny vadiva fito finany sy atsimo atsinanana. Nanoratra taratasy fangatahana amin'ny fanokafana ity seranatsambo ity ho an'ny filoha sy ny praiminisitra arak'izany ity sombamboka ity.